Akafan'ny atrandray tompoko lasy tompoko vavo no itsidena ny tokantranonao amin'izao alatsinainy faharoa ambin'ny ny volana aogositra taona 2024 izao atolotratsika ny araba ary asainam-panazantsika anaraka ny vaovao hatramin'ny farany. Toy ny mazatra dia ny akon'ny coronavirus hatrany nentsika manomboka any fotoana. Tranga vaovao coronavirus misy valo indray no voatily tao anatin'ny 420 farany ary voalohany tsy nahitana izany teto Analamanga 730 ireo sitrana somatsara tsy nisy ny ainana foy. Ireo ndray no antotanisa farany araka anetatitry ny profesora Flortina Antamari Daniela tato anatin'ny 420 farany. Ny andinindininy avetrany. Nisan'ny tranga vaovao dia anankivalo 730 kosa no sitrana somatsara tsy nisy ny ainana foy tao anatin'ny 420 farany izay. Ny tranga misy fahasarotana kosa na forme grave dia mitombo anankiray ary ny 920 zany rehefa natao ny kajy nisan'ireo olona izay mbola mitondra ny tsimbokaretina coronavirus ankehitriny amin'izao fotoana izao ao anatin'ireo olona rehetra izay efa voatily tao ny efa sitrana somatsara tao no lavon-divalana retina covid-19 ty ka andeha romentsika ny tambatrisa rehefa nomena ireo tarimarika vaovao ireo. Raika amin'ny 20 sy 400 no isan'ireo olona efa sitrana somatsara amin'ireo olona 970 sy 100 ireo no fitambara amin'ny olona izay mitondra ny tsimbokaretina coronavirus tamin'ny alalan'ireo fitiliana rehetra zany vitantsika omenantsika rehefa avy eo moa makasika izany fitiliana izany. Ny isan'ny olona izay efa lavon-divalana aretina ity dia 730 sy 200 720 zany ankehitriny ireo tranga maneho fahasarotana na forme grave isika ary 370 sy 300 isan'ireo olona izay mbola mitondra ny tsimbokaretina coronavirus amin'izao fotoana izao ao anatin'ireo ireo 720 manao forme grave ireo. Ny farana androany 12 oktobra 2024 ny fametrahana ny antotaratasy filatsahana Covid oloolon'ny Madagasikara ho an'ny faritanana Antananarivo dia tamin'ity andro farany ity mihitsy vao nisy kandida nandrotsaka ny taratasy fitsalazana Covid. Fanadidina. Androany 12 oktobra no andro farany amin'ny fametrahana antota-taratasy filatsahana Covid oloolona vao nisy kandida ny teto amin'ny faritanana Antananarivo. Ny lisitra malagasy miara-miainga no voalohany nametraka ny antota-taratasy filatsahana Covid oloolona tena anivy ny Brony Oveka Nansana tamin'ity 12 oktobra 2024 ity. Fa nisy kandida iray zany nametraka ny antota-taratasy ny ataon'ny Oveka dia ny andrasantsika moa zany zao dia miandry izay kandida manaraka ao anatin'izay ny kandida avy amin'ny mapara izay tsy fantatra hoe amin'ny firy izy no avy dia fa nisy koa moa zany information azo nefa izy indépendant zany no avy eto rehefa après-midi. Ny Oveka izay manana 27 ora andiniana ny antota-taratasy filatsahana Covid ary orin'izay vao hanao peta-drindrina ny lisitra ny kandida ekena ho filatsahana Covid ny dia manana le 72 heures moa zany no tena fitambarana eo ny izay manao ny délibération arina valam-efapolo ora manome an'ilay certificat d'inscription izay manambara fa ekena ny antota-taratasy ny kandida izay nametraka taty aminay dia aoriana izay eo amin'ny fitopolo ora izay zany tsika efa mahafantatra ary ho afisena izay vao lazan'ny lalàna ho afisena eto anivon'ny Oveka zany ireo kandida izay nekena noma irotsany sy ny tsy ekena ny tsy irotsany raha sanatria zany misy tsy fanekena le firotsany dia marina fa ny lalàna ihany mamaritra an'izay hoe tsy maintsy apetraka inona ny antony dia manana valam-efapolo ora indray zany mampiakatra an'izany anivon'ny seny. Ny folakandro teo dia nitohy vakana ny fametrahana ny antota-taratasy filatsahana Covid. Ny folakandro no nametraka ny antota-taratasiny ny avy amin'ny lisitra isika rehetra miaraka amin'ny Andra Rajoela sy ny avy amin'ny tsy miankina iray. Ho an'ny lisitra IRD Antananarivo dia Razafimahefa Hermanina sy Rabeotsaroana Sylvain izay efa samy CST tamin'ny titezamita no mitarika ny lisitra. Marina fa telo ireo ny lisitra izay nandrotsaka ny kandidany tamin'ity androany ity dia ny ampy ny MMM izany sy ny tsy miankina faly. Vonina ry andray anjara feno amin'ny fifidianana oloolon'ny Madagasikara ny atoko MMM malagasy miara-miainga tarihan'ny filohany Ajo Andrenaina Arvelo. Mandray anjara feno ao anatin'ny fifidianana oloolon'ny Madagasikara ny atoko malagasy miara-miainga izay tarihan'ny Ajo Andrenaina Arvelo. Mandahatra kandida ho an'ny fifidianana amin'ny 12 Desambra izy ireo ny faritany roa
Antananarivo sy Toamasina. Ho an'ny eto Antananarivo dia ny maraina teo no nametrahana ny antota taratasy filan-tsakovidiana ho an'ny lisitra MMM ka mitarika izany Andriamatoa Andriamanantena Michel Rakotondraimbe, mpandraraha farmasiana. Filoha tale jeneraly Kofarma, filohan'ny mpanafatra fanafody abogadina eto Madagasikara ihany koa Andriamatoa Andriamanantena Michel Rakotondraimbe. Kandida tompon-toerana miaraka aminy Iravelonjato Bernard izay mpampianatra mpikaroka no efa deputen'i Madagasikara in-telon'ny taona. Izy dia manana traikefa ihany koa teo anivon'ny anteneran-dolona satria dia efa kestera faharoa misahana ny raharaha lalàna sy fifandraisana ny ivelany tao anatin'ny CST nandritry ny tetezamita. Midika ve fa misitaka ny vovonana IRD ny fanoloran'ny MMM kandida amin'ny fifidianana loholona izay ho tolosaina amin'ny faha 12 ny volana desambra izao. Ny MMM tompoko dia ny anjara biriky noentiny tamin'ity fitondram-panjakana ity dia nanampy izy namolavola ny programa nanoanana ny filohan'ny repoblika ary tsindrinay manokana mikasika an'izany ny fametrahana ny vondrom-bahoaka itsinja ara-pahefana mahefa. Izany koa tsy midika velively hoe misitaka amin'ny RD izay. Ny MMM dia tokony mijoro mahaleo tena nanatrika izay ny fifidianana rehetra izay nitranga teo na ny fifidianana ben'ny tanàna izany na ny fifidianana solombavam-bahoaka. Na fifidianana ary tsindrina le hoe tsy misitaka aminatin'le fa dia everina fa raha ohatra manana traikefa ataontsika hoe ao anatin'izay ataontsika hoe fampiroboroboana ny fitsinjaram-pahefana izay izy koa dia président navondrona ao anatina lafin'ny ara-teokarena izay isany andraikitry ny sénateur no olona zany dia diso ao anatin'ny tantara raha ohatra tsy mandray anjara ao anatin'izy zany tsy midika hoe misitaka mihitsy ao anatin'izay. Natoa mandeha amin'izao fotoana izao dikan'izay efa azo atao hoe adidy dia mandray an'ilay adidy zany fa tsindrina zany le hoe tsy misitaka amin'ilay vovonana. Ny MMM izay anisany antoko politika manana ben'ny tanàna sy mpanolontsaina manodidina ny 500 ary ity antoko politika ity no faharoa taorian'ny vovonana isika rehetra miaraka amin'ny Andra Rajoelina nanolotra kandida ho senatera. Mitoy tao amin'ny komina ambanivohitry Namorona sy ny distriktan'ny Mananjary ny fitsidiam-paritra any amin'ny faritra Vatovavy Fitovonany nataony filoham-pirenena Andry Nirina Rajoelina. Tongotra ambian-dakana ho izy ny fametrahana ny faritra fa 13 ka tsy maintsy iroso amin'ny fandaniana izany volavolan-dalàna mikasika izany ny eo anivon'ny gouvernemanta Vola Ravoavy sy Tsiry Rakotoarson. Ny alarobia ho avy izao no aroso amin'ny filan-kevitry ny minisitra ny volavolan-dalàna mikasika ny fananganana ny faritra fa 13 araka nambarany filoham-pirenena nandritra ny fandalovany tao Mananjary omaly. Laza ny filoham-pirenena fa i Mananjary no renivohitra ny faritra Vatovavy ary nampanantena izy ny ametraka birao ny faritra tsara indrindra mba ho haingo ny tanàna ao Mananjary. Ny fanaovana an'izany tsy maintsy mandalo lalàna. Za miasa haingana sy mba miasa ela noho izany ny volavolan-dalàna anamarika an'izany fametrahana ny faritra fa 13 zany reo nareo solombavam-bahoaka apetraka ao amin'ny solombavam-bahoaka ho raisina eo amin'ny conseil des ministres amin'ny alarobia ho avy zao zany dia alefany amin'ny assemblée nationale dia any aminareo mibolina mba ahafahana manatanteraka an'izany tao plasy tovovavy. Raha totsika ka ametraka an'izay faritra izay dikan'izay dia zay voaingana monsieur le maire eo amin'ny préfet sy district aiza ny trano ametrahantsika ny birao an'izany faritra zany fa zao ny zavatra lazaiko aminareo ny birao satria birao vaovao natao tao amin'ny Mananjary fa ny birao tsara indrindra amin'ny faritra na ny région zay ho ataontsika zany na ny gouvernorat dia ataontsika moderne haingo ny tanàna tsy ho reharehan'ny Mananjary fa dia birao tsara indrindra birao ny faritra tsara indrindra no ataontsika eto Mananjary tompoklasy tompokavy. Rehefa tonga any Mananjary tsy maintsy atao madio ny tanàna ary omena camion benina reo efa iriarina reny camion benina ho an'ny Mananjary tompoklasy tompokavy.
Omaly moa dia nisy ny dindinika ny fanaovan'ny filoha Andry Rajoelina, Ray aman-dreny Ampanjaka, député, ireo ben'ny tanàna ary ny vahoaka ny Namorona. Nandrisany dinika izany no nilazany filoha-pirenena momba ny tolo-keviny sy mahakasika ny fizaram-paritra ny vatovavy Fitovonandy ka samy anana distrika miisa 3 avy. Nanzona tsodrano tamin'ireo Ray aman-dreny Ampanjaka, olom-boafidy ary vahoaka tao Namorona moa izany toy ny tranga tany Manakara. Ny zavatra iray hafa tena ny fantohan'ny dindinika dia ny fangatahany ireo Ray aman-dreny Ampanjaka sy ny vahoaka ny Namorona tamin'ny filoha Andry Rajoelina ny hiaraka amin'ny faritra Fitovinany izy ireo rehefa vita tanteraka ny fizarana mamaritra ny faritra Fitovinany sy faritra Vatovavy. Ratsevina ny tolo-kevitra ny filoha dia distrika miisa 3 ahitana ny Nosivariky, Mananjary ary Fanadina no mandrafitra ny faritra Fitovinany ary distrika 3 hafa ahitana ny Manakara, Vohipeno ary Tiongo no mandrafitra ny faritra Vatovavy. Nitsidika ihany koa ny toerana fitaizana zazakambana centre tsy manary zaza ao Ambatolampy, Mananjary ny filoha-pirenena tamin'ny fandalovany tany amin'ny faritra Vatovavy Fitovinany. Mbola makasika izay ihany dia ho an'ny Kongo isika manoloana ny fametrahana izay faritra fahatelo amby roapolo izay dia nisy ny fanambarana izay navoakan'ny Ray aman-dreny sy ny mponina ao amin'ny distrikan'ny Kongo. Nisy ihany koa ny fanambarana niraisan'izy ireo tamin'ny Mananjary. Mbola ivola Ravoavy sy Tsirira Kotoarson hatrany no mitatitra antsika ny vaovao. I Kongo fa 8 oktobra 2024 Andriamatoa filohan'ny Repoblika Malagasy tompoko voninahitra lehibe ho anay Ndrenogny be, Ndrenogny, Ampanjaka, Anakandria, Andriambavilanitra ary ny vahoaka manontolo aty amin'ny distrikan'ny Kongo no azahoanay manao izao fanambarana izao. Sampy Andriamatoa filoha ny fizaram-paritra ara-geografia fotsiny fa ilaina ny fizarena ny antony sy ny lafin-javatra hafa maro lafy. Sy afa-misaraka amin'ny faritra Vatovavy zahay raha ny ara-tantara sy ny ara-kolosaina no jerena. Mitovy ny fomba amampanao ara-drazana izany dia midika ny mahiray ka sy azo tsarahana. Mitovy ny harikarena eo amin'ny distrika 4 harena kibony tany sy ny volo fanondrana. Sy misy tombosoa mihisy tamin'ny Fitovinany nandritra ny taona maro, foto-drafitrasa sy misy. Ny tena mety aminay dia ny miaraka amin'ny Vatovavy mba hisiany tena filaminansain'ny vahoaka ato i Kongo. Noho ireo antony maro voatanisy ireo dia hamafisinay fa i Kongo dia miaraka amin'ny Vatovavy. Raiso Andriamatoa filoha niaza sy ny voninahitra ambony indrindra atolotsy ny vahoaka ny Kongo anao. Sonia ny Ndrenogny be, Razafy Mandimby Dilfera Bertrand. Mivory ato amin'ny tragno be Satrokefa Taranaky Ravalarivo, ao ny avy eo i Kongo Andrenogny io mitafy lambamena io, ao ny avy eto Mananjary, ao ny avy Ambohisara, ao ny avy Nosivariky, ao ny avy Fanadeny agnano fanambarana fa i Vatovavy dia tokana iraisy mivaky ka izany ny tongavanay ato amin'ity tragno be masiny ity agnano zay fanambarana zay. Ko de tao rendagnitra fa tokana ny Vatovavy ary reto mpanjaky reto no misolo-tegna am'izany fanambarana zany. Ka dia ho fagnampiny zay dia inamorogna dia miaraka amin'ny Vatovavy ny fangatahany reto Ray aman-dreny Ampanjaka reto. Izay no anaovanay fanambarana Andriamatoa filoha. Ka dia matoky zahay fa managna anao satria tato amin'ity tragno be masiny ity no anaovanao fanambarana hoe raha tafaverigna amin'ny toeranao anao dia omenao ny faritra Vatovavy. Ka ny faritra Vatovavy dia i Kongo, Fanadeny, Nosivariky,
agnatiny ao namorogno ary mananjary ny renivohitra. Mankasitraka tompokolahy mankatelaka tompoko. Eo amin'ny lafin'ny toe-karena ao an'ny Tomasina isika mahakasika ny raharaha ny seranazambon'ny Tomasina sy ny orinasa Tico efa taonany maro ny tsonando hofatany ny vondrona Tico hoy ny tale jeneraly ny SPA teo Tomasina tsy nisy ny maromaritra iraisana hoy ny tale jeneraly ka dia voatery nampiakatra ny raharaha tenenevon'ny fitsarana any SPA. Vola Ravoavy sy Tsiry Rakotorso. Efa taonany maro no tsy nandony eo fanontany ampiasainy amin'ny fiodina ny orinasa fanamboarana menaka, sakafo sy lafarina ny vondrona Tico raha nambariny tale jeneraly ny SPA Tomasina. Efa nisy ny fitakinany vola teo ihany koa ny fikarohana maromaritra iraisany saingy tsy nisy izay ka dia voatery nampidirina tamin'ny fitsarana ny raharaha araka nambarany SPA trany. Dia misy tany zany tamin'ny fotoana zany naofa tamin'ny orinasa Tico zany sady afahany manodina ny menaka no mafany manodina ny lafarina. Nandritra ny taona maromaro moa zany namokatra zay liako menaka sy farina zay zany ny orinasa Tico. Saingy nandritra n'le fotoana maromaro zay zany de somary nanina moa izy ny vola tokony aloha aty aminay aty zany tsy de voaloara-dalàna amina fantany zay na ny vola akoatran'izay zany. Azony SPA tany mitaka ny volany ho ihany ity tompon'andraikitra ity. Ny zavatra misy amin'izao fotoana zao zany tsotra fotsiny orinasa ny SPA ary zony SPA zany ny ataoko hoe mitaky zay vola tsy voaloha tamin'izay zony SPA ihany koa zany zay manatanteraka ny didi-pitsarana zany fa eritreretinareo ane anatin'izay fotoana zay zany mipetraka amin'izao fotsiny zany zahay na ny vola tokony hiditra ara tsy nitakina na ny toerana tokony hafana manao zavatra hafa miafina amin'izao fotsiny rariny de rariny raha androany zahay mba maka hoe averina aminay fanananay hoe tsy ny orinasa Tico ihany amin'izao fotoan'izao no manana olana amin'ny resaka fanofanatany amin'ny seraratsambo-ny Tomasina efa mandeha ny raharaha-pitsarana mikasika izany eo ihany koa ny efa azo atao ny fanatanterahana ny didi-pitsarana. Miankina amin'ny hery fiarovan'ny tsirairay fisehoan'ny Covid-19 ao ny ahitana soritra aretina ary ao ny tsy ahitana izany nefa efa afaka mamindra. Mety azony olona rehetra ny coronavirus ka tsy mahamenatra. Ho antsika manafa mitondra ny tsim-karetina misy soritra aretina na efa nifanerasera tamin'ny olona efa voamarina fa mitondra ny coronavirus dia mijanona ao an-trano. Manora olona mpilazaingina mpiasa amin'ny fahasalamana akaiky anao indrindra na ny mpanendana ara-pahasalamana na antsonina 113 na manatona avy hatrany tompom-pahasalamana akaiky anao indrindra. Ho antsika manodidina ajanono ny fanelikiliana sy ny fifanenjehana fa andeha isika hifampitsinjo hisorohana amin'ny valanaretina. Toy izao trano ny fihetsika manakana ny fianaky ny coronavirus. Madagasikara mandresy ny coronavirus. Motoetra ny kosa ny fanarahana ny asa afanitarana ny seranatsambo-ny Tomasina na dia tsy nisy aza ny asa hita maso araka ny fanazavan'ny tale jeneraly ny SPA efa andalana ny fikarakarana ny fiverenan'ireo teratany vahiny manana totosa ny asany amin'izany. Vola Ravoavy sy Tsiry Rakotorso. Misy ny asa zany zay tsy hitatsika fizika fa aty aminay aty azo lazaina fa nitoy mandeha ihany ny ataoko hoe fanarahana ny asa saingy dia raha malala moa zany fa tamin'le fotoanany na maivay le coronavirus moa zany dia sairakirana-reo le mpiara-miasa amintsika japonais reo hoe ahoana loatra izy ny ahafahantsika manohy ny asa raha ohatra hoe ka sanatria reto le mpiara-miasa rehetrarehetra reto no misy tsy salama ka atahorana ataoko hoe amindra dia zay nahatonga andreo zany tonga ny volana marsa moa zany dia hoe fanaraka fa hoe ajanona aloha miasa nefa ny
rehefa tonga fotoana zany ahafahana mamerina an'izay le fiasana zay zany dia tsy maintsy ho tonga ihany koa zareo amintsika ami'resaky zao zany efa ataoko hoe anatintsika zany amin'le fikarakarana zany ny fiverenan'ireo le japonais ireo zany hoe ataoko hoe farafatarany volana novembre na ny volana décembre zany dia fa tokony hiverina eto amintsika eto zareo reo zany mamerina ny asa ny famerenana ny asa amin'izay fotoana zay hoezahana ho tratrarina zay le hoe fotoana tsy nahafahantsika ny asa zay ary eto moa zany dia mino angamany fa tsy maintsy voaja foana le fotoana napetraka hoe 2023 tsika zany mba fa misy ampahany amin'le asa zany mba fa azotsika ampiasaina zany. Lafin'ny fampianarana araka ny daty napetraky ny fitondram-panjakana dia ny 4 oktobra izao ny fidirana ofisialy ho an'ny mpianatra rehetra eo anivon'ny sekolim-panjakana efa mivonona tanteraka amin'izany ny etsy amin'ny CEG Betsimitantatra etsy amin'ny 67 hektara fanadihadiana. Vonina tanteraka hiatrika ny taom-pianarana 24 raika amin'ny 24 ny CEG Betsimitantatra eto amin'ny 67 hektara. Araka ny nambarin'Andriamatoa Rana Disan Luc Zico dia mpianatra misa 774 eo no mianatra eto amin'ny CEG 67 hektara, misa 570 ny section misy eto amin'ity CEG ity izay mizara amina efitra fianarana 720. Ho an'ny klasy 6e dia misa 240, 5e misa 4, 4e misa 4 ary ny 3e dia misa 4 ihany koa. Manomana zay fidiran'ny mpianatra zay mitsy zany CEG Betsimitantatra amin'izao zany efa mandrafitra ny emploi du temps sy ny rehetrarehetra mikasika ny firosoana amin'izay fidirana zay. Nandamina mikasika an'ilay mpampianatra firama manokana moa zany dia efa nampitaina teo dia nresahana teo hoe miankina amin'ilay zava-misy dia fireur no mety ho vitany atao anatin'ny sekoly amin'ity taom-pianarana ity dia miara mandrafitra zay emploi du temps zay moa ny SG sy ny DA miaraka amin'ny tale dia efa vonona amin'ny fidirana aloha zany zahay amin'izao hoe vonona amin'ny lafiny ara-teknika fa dia miandry amin'ny fotoana atongava ilay fidirana fotsiny. Misy 2 eo ny mpiasa manodina ny CEG 67 hektara ka ny 20 amin'ireo ny mpampianatra ary 90 kosa mpandraraha olana ho an'ny CEG eto amin'ny 67 hektara ny tsy fahampiny ny efitrano fianarana. Mbola anatin'izay lafin'ny fampianarana izay ihany ny tondra tolo-tanana ho an'ny sekolim-panjakana ao anatin'ny boriboritany faharoa ny solombavam-bahoaka Lanto Rakotomanga ka nanolotra masomboly ho an'ny EPP sy ny CEG any an-toerana Vola Ravoavy sy Tsiry Rakotoarson. Nanolotra masomboly ho an'ireo sekolim-panjakana EPP sy CEG ao anatin'ny boriboritany faharoa ny député Lanto Rakotomanga ny fitondram-panjakana izay efa nanao amin'ny fanomezana vary ho an'ireo sekoly ahafahan'ny mpianatra rehetra misakafo maimaimpoana. Ny vokatra azo amin'ny famokarana izay ataon'ny sekoly izay manaraka ny fomba fambolena manokana iarahana amin'ny sinoa dia anaovana fanampin-daoka, katsaka, legioma maro samihafa no nambolena ary iray volana monja dia efa mamokatra mihoatra ny vokatra mahazatra antsika eto Madagasikara. Ny EPP 320 sy CEG 3 ao anatin'ny boriboritany fahatelo dia azo fiofanana ary ampiatra izay fomba fambolena izay avokoa. Ny zavatra natao androany aloha zany dia voalohanteny fisaorana ny Madame Mwanga izay nitondra an'ireny masomboly manara-penitra ary tena hoe miavaka zany satria ny angezany izay tsy fahita. Dia eto zany dia ny talehan'ny sekoly 9 izay misy eto amin'ny boriboritany faharoa dia tonga daholo satria ny androany zany dia nanombohana ny fambolena izay natao anampiana ny sakafon'ny mpianatra amin'ny kantine amin'ity taona 24 raika amin'ny 24 ity avy any amin'ny zareo izy io ary ny zezika dia mety ilay zezika fako eto amintsika. Fantatra ihany koa fa René Fulgence izay talehan'ny fampianarana ITTI izay hanome fampiofanana teny anglisy ireo mpanabe ao anatin'ireo sekolim-panjakana ao amin'ny boriboritany faharoa. Ho an'ny EPP Ankadinandriana manokana maro ny simba sy tokony harenina amin'ny trano fianarana mialohan'ny fidiran'ny mpianatra izay voafaritra ny 19 oktobra 2020 izao. Ny député Lanto Rakotomanga
nanolotra fampitaovana toy ny tafo, loko ary simenitra ity sekoly ity mba ahafana miantoka ny fanamboarana. Ivadika lafim-baovao hafa kosa indray isika niroso tamin'ny lanonam-pianianana ny lehiben'ny mpitsara mpamoaka didy sy ny lehiben'ny mpitsara ampampanololalàna ao amin'ny fitsarana ambaratonga faharoa ao amin'ny pak mahajanga tetsy amin'ny fitsarana ambony tetsy anosy tamin'ity androany ity. Lovaramanatsosi Imamy Rasamuely. 700 ny antota taratasy voaray tao anatin'ny rotaona ny asan'ny hitendro raisan'ny sapandrarah miady amin'ny kolikoly na ny pak ka ny 420 efa voatsara tao anatin'ny efepitony hatrany dia 900 ny raha voaray no voasikajo tsisy toyny. Raha ho an'ny pak Antananarivo dia 930 ny fanameloana tsy azo ivalozana. Ao anatin'ny fanamafisana ny tany-tandalàna izay matimatesan'ity fitoeran'ity ary dia niroso tamin'ny lanonam-pianianana ny lehiben'ny mpitsara mpamoaka didy ao amin'ny fitsarana ambaratonga faharoa misahana ny ady amin'ny kolikoly ao Mahajanga Ramatoa Rakotomahazo Patrisia sy ny lehiben'ny mpitsara mpampanololalàna ao atoerana trany Ramatoa Ranorinina nandritra ny lanonana izay nitototsaina tsetsy amin'ny fitsarana an-tampony etsy Anosy. Ka itsara araky ny lalàna sy ny rafiny sy ny hitsiny tsy hijery tavan'olona hitany sy tsy amboraka na oviana na oviana tsy ambaratelo ny teo fitsarana hitandro lalandava ny famalinana sy ny fahamendrena takiny mahampitsara ahy. Nampatsianto ny an'ny mpampanoho ambony eo anivon'ny fitsarana an-tampony fa efa misy ny ezaka tao eo anivon'ny fitsarana entina amin'ny kolikoly. Nanomboka nahitambokany tokoa ny asa sy andraikitra sahan'ny pak satria saika ny tombo avoroeny ny fahaiza-manao an'ny pak raha Antananarivo no resaina ary kely sisa dia tratra ny tanjona napetraky ny SNLCC. Efa taona ny fepitoana iasan'ireo ho tompon'andraikitra ambony ao anivon'ny pak. Ny farana ny 12 Oktobra lasa teo ny fivoriambean'ny parlemantera andian'ny 17 eo anivon'ny SADC nandray anjara mavitrika tamin'izany Madagasikara tamin'ny alalan'ny visioconférence monina natanterahana ny fivoriana. Nisy ny fehi-kevitra nivoaka tao anatin'izany toy ny fanovana ny fivoriamben'ny parlemantera na ny forum parlementaire ho lasa parlement régional. Mbola Lovaramanatsosi Imamy Rasamuely hatrany no mitatitra ny vaovao. Ny farana 12 Oktobra lasa teo ny fivoriambean'ny parlemantera andian'ny 17 eo anivon'ny SADC fivoriana izay naharitra 3 andro noho ny ame anara-pahasalamana dia natao tamin'ny alalan'ny fampiresan-davitra izy ity. Anisan'ny fanapahan-kevitra lehibe nandritra ny fivoriana ny fanovana ny fivoriambean'ny parlemantera na ny forum parlementaire ho lasa parlement régional. Ny fandiniana ny anjara asan'ny parlemantera manoloana ny valinaretina Covid-19 no lahadinika naharitra tao anatin'izany. Nanazava ny solombavam-bahoaka ny solontenan'ny Madagasikara fiarovana lovan'irina fa isan'ny fepetrany raisin'ny fanjakana malagasy ny fanidinan'ny sistany, ny fioboana, ny fanampiana ara-tsosialy ary ny famokarana ny fanafody CVO. Nambarany ihany koa fa tsy nanakana ny asan'ny teny miram-pirenena ny fisian'ny valanaretina fa natao tamin'ny toerana malalaka na ahafahana nanaja ireo fepetra ara-pahasalamana izany. Nambarany nandritra ny fotoana trany fa maro ireo solombavam-bahoaka nidina tsehatra sy nandray anjara ho fanatevenana ny hetsika nataon'ny fahefanam-panatanteraka nandritry ny ameana ara-pahasalamana. Namoaka fanambarana ny teo anivon'ny ministera ny asa, ny fampananana asa, ny asa-panjakana ary ny lalàna sosialy fa natao andro iasana ny andro toy ny andro rehetra ihany ny 14 Oktobra. Tsy naken'ny préfecture de police ny Antananarivo ny fangatahana fampidirana amin'ny lahadiniky ny fivoriana tsy ara-potoana ny filan-kevitry ny tanàna Antananarivo ny fanesorana amin'ny toerany ny filohan'ny ny filan-kevitry ny tanàna Ralitera fanadihadiana. Nolaviny teo anivon'ny préfecture de police ny fangatahana fampidirana amin'ny lahadiniky ny fivoriana tsy ara-potoana ny filan-kevitry ny tanàna Antananarivo renivohitra ny fanesorana amin'ny toerany ny filohan'ny filan-kevitry ny tanàna Ralitera. Nametraka taratasy taty amin'ny préfecture zany ireo conseil municipaux team zany nangataka ny fanalana ny PCM ho ampidirina ao anatin'ny ordre du jour zany ny session extraordinaire le izy. Nolavinay zany le izy no ny antony hoe tsy mifanaraka amin'ny lalàna. Raha ny voalazan'ny lalàna zany amin'ny article 77 alinéa 2 dia hoe ny président conseil municipal zany
dia fidina mandritra ny mandahana kanefa ny fialana zany sy mifanalana azy dia voafaritry ny article 107 zany na izy zany a misy décès faty fahafatesana na zany a manao démission misy fametram-pialana na misy ny absence et abandon de poste dûment constaté na ny déchéance. Ny déchéance zany no eritreretiny zareo hoe ampiasaina zany analana ny PCM nefa koa voalaza ny article 258 zany hoe ny anankiroa ihany raha ny PCM zany no analana azy dia ny ataontsika hoe faute grave voalaza ny article 69 ny faute grave voalaza an'io zany dia hoe resaka condamnation devenue définitive zay zany le izy raha mbola tsy épuisé zany ny voie de recours dia mbola tsy azo esorina ny PCM. Ny faharoa zany ny faute grave voalaza ny article 69 dia hoe non transmission ny délibération contrôle de légalité zay ihany zany no fanalana ny PCM voalaza ny lalàna. Marina fa nisy faute tao nataon'ny PCM zany hoe nandefa liste additive izy zany amin'ny ordre du jour ny session extraordinaire fa à l'insu ny maire kanefa tsy faute grave zany raha voalaza ny lalàna raha ny lalàna zany tsy faute grave zay fa faute ohatra ny faute rehetrarehetra misy zavatra hafa ngamba atao anazy fa tsy ny fanalana azy mihitsy satria tsy voalaza ny lalàna zay. Lambarany préfet de police ihany koa fa tsy marina ny filazan'ny mpanolontsaina tsimna fa rehefa miova ny maro anisy eo anivon'ny filan-kevitry ny tanàna dia tokony miova ny filohan'ny filan-kevitra. Zay zany dia tsy mitombina ny filazan'ny zareo amin'ny tsimna zany fa miova ny majorité ny conseil municipal dia tokony hiova koa ny PCM. Tsy marina zay fa rehefa voafidy ilay mandeha izy dia mandritra amin'ny mandahany rehefa tsy feno le article 107 zany sy ny 258. Nisongadiny ireo nadritra ny fionana tamin'ny mpanao gazety nataon'ny préfet de police n'Antananarivo ny maraina teo teny Tsimbazaza. Ho an'ny fianaratsokosintsika amin'ity vaovao ity no tanana teny amin'ny mpitandro ny filaminana ireo olona efatra mpiara-miasa akaiky amin'ny solombavambahoaka ho Fianarantsoa no ny fanotokodonana ireo entana nokiazana fanadihadiana Volasoa Ravelson. Olona efatra izay nahitana mpiara-miasa akaiky amin'ny solombavambahoaka ao Fianarantsoa no ny tanana teny amin'ny baraon'ny mpitandro filaminana no ny fanodikodinana entana nogiazana raha iverenana ny tantara dia nisy didi-pitsarana izay nandidy ny fanagiazana entana amin'ny tetina iray faingo 2 miliara ariary izay amin'ny tranombarotra lehibe iray ao Fianarantsoa. Rehefa tonga natanteraka ity didi-pitsarana ity ny vaditany ny zoma teo dia nisy andian'olona maromaro izay nanakorotana sy ny sakana ny fananteterahan'ny vaditany ny asany. Rehefa izany dia nisy ny fisamborana natao ka olona efatra no nitazomina teny amin'ny mpitandro filaminana nandritra ny 2 andro ary navotsitra tao aorian'izay. Raha ny vaovao azo tamin'ny Pitory dia nahitana mpiara-miasa akaiky amin'ny solombavambahoaka iray ao an-toerana sy mpiasa n'ilay tranombarotra nanana entana nogiazana ireo no samborana. Anisan'ny voatonona ho tao ambadiky ity fanakanana fanatanterana didy ity aminy koa ny anaran'ny ben'ny tanàna ny Fianarantsoa teo aloha Petra Kotsinaina sy ny mpiara-miasa akaiky amin'ny ben'ny tanàna ao an-toerana. Vaovao nivon'ny ministeran'ny fiarovam-pirenena manana didy sy andraikitra lehibe ho an'ireo mpiray tanindrazana ny tafika malagasy. Noho izany indrindra dia mampatsiahy azy ireo ny ministry ny fiarovam-pirenena ny Jeneraly Rakotondrina Risara ny amin'ny fanajana ireo rafitra mifehy ny miaramila. Vola Ravoavy sy Tsiry Rakotoarson. Hitanao rao fa misy ny kere any atsimo izay tokony fanomezantsika tanana amin'ny fitondram-panjakana. Dikan'izany dia tsy maintsy miara fanome tanana amin'ireo ministera samihafa isika atao amin'ny ministeran'ny fiarovam-pirenena ary fantatrareo fa misy miaramila efa-jato nalefatsika tany manenika ny distrika rehetra izay voan'ny kere miaraka amin'ireo dokotera miaramila maromaro dia mijery ihany koa ny fanamafisana ny fandriam-pahalemana ary amin'ireo faritra reo. Izany zany no midika koa fa mandray anjara feno foana tsika na raha misy ny loza voajanahary na misy ireo fahasahiranana mahazo ny mpiray tanindrazana amintsika. Ary tsy mitaray tanamiepaka araky no lazaiko tamin'ireo miaramila reo sy indemnité enjehintsika eto fa ny asantsika ny olo-kafa tsy manakarama amin'izao fotoana zao tapaka ny asa very ny akamaroan'ny asan'ireo malagasy ireo nanomezana azy ireo ny tosika famelo sy ny
vasitsinjo fitsika miaramila kosa mandray karama isambolana anjaratsika zay tsy tapaka karama no mijery ny pray-tanindrazana amitsika dikan'izany a ny asatsika no natao ny asatsika ho an'ny tanindrazana ho an'ny voaka malagasy fa tsy hitady hoe aiza ny indemnité vao no mission raha zany no ataontsika dia tsy ho tafavoaka ty firenena ty satria tsy miaramila zany fa mercenaire zany amiko. Ivadika eo amin'ny lafin'ny fanatanjahanteny sika mamaraparana ny vaovao ho tanterahana ny oalina ny lalao ara-pirahalaina zay katrohan'ny Barea sy ny Burkina Faso zay atao an'ny Maroc lalao zay tafiditra amin'ny fanomana tena moa zany ho amin'ny fanitsanana ho amin'ny CAN ao anatin'ity fanadidina ity izay fanomana tena ny Barea zay nisy ihany koa ny afatra fohy avy amin'ny kapiteny mpisolotoerana Ibolida izany ho an'ny vahoaka malagasy. Any oalina no hikatroka amin'ny Burkina Faso ny Barea ny Madagasikara eo amin'ny lalao fanomanantena ho an'ny fanitsanana ho amin'ny CAN 2024. Vonona tanteraka ny Barea araka ny fanavahana azo avy amin'ny tompona raiky ny serasera Nicolas Dupuy dia ireo mpilalao iverina fa 12 hiditra voalohany amin'ny Côte d'Ivoire no tena avoaka amin'ity lalao androany alina ity. Nisy afatra fohy avy amin'ny Bolida kapiteny mpisolotoerana mialohan'ny ity lalao ity. Salama daholo tompoko Bolida ihany alohan'ny atrehanay ny match androany hariva zao dia tsy haiko ny tsisotra lehibe ho an'ny filoham-pirenena andriamato Andry Nirina Rajoelina sy ny monsieur le ministre Roberto Tinoka no mifanampiana sy ny entimanana nomeny anay Barea zany afahany nanatanteraka an'izao fampivondronana taty Maroc zao tsy tonomba an'izao fampivondronana zao raha tsy noho ny fanampianareo dia isorako lehibe zany ezaka sy finiavana ary indrindra moa fitiavana zay nomenareo anay ekipa pirenena ary isorako lehibe kosa zay rehetra zay mbola ho ataonareo anay ary mampanantena vokatra tsara ho anareo zay ary vonina hatrany zay ary novonina pirenena dia misaotra indrindra zao. Raha ny vaovao farany dia ezaka ny teknisianina eo anivon'ny fahitalavim-pirenena amin'ny fandefasana mivantana ity lalao ity zay ho alaina amin'ny alalan'ny Facebook ny sary. Taranja Lomano isokatra ny 20 Novambra izao ny taopilomanosana ho an'ny taopilaovana 24 raiky amby 24 eo amin'ity taranja ity araka ny fanazavana nentin'ny General Ramanatsoa Gabriel filohan'ny Fédération Malagasy ny taranja Lomano. Azo lazaina ho taona fotsy ny taopilalaovana 724 ho an'ny taranja Lomano. Ny fedina ny tompontakan'ny Madagasikara teo amin'ny dobo filomanosana 520 metra ihany no vita. Raha tsy misy ny fivana hoy ny General Ramanatsoa Gabriel dia isokatra amin'ny 20 Novambra izao ny taopilomanosana 24 raiky amby 24 ho an'ny taranja Lomano. Mieritreritra zany ny fédération anokatra ny taopilalaovana manty taona 24 raiky amby 24 ty amin'ny 9 ny volana Novambra zay ino moa lay ouverture de saison dia misy an'le milomano daholo ny mpilomano licencié rehetrarehetra mety izy koa ny non licencié fa zay mbola miankina tanteraka amin'ny toe-java misy amin'izay fotoan'izay dia any amin'ny fatapatapaky ny volana Novambra zany hoe raha ohatra ka misokatra amin'io fa 20 volana Novambra io ny taopilalaovana dia tonga dia efa hoeritreretina ho atao amin'io ny fanohizana n'ilay formation des entraîneurs miaraka amin'ny fédération na iraisam-pirenena zay efa natao teto tamin'ny heritaona raha taditsika dia tokony isy ny andehan'ny faharoa dia eritreretina zany izy io atao amin'ny 9 ka hatramin'ny 15 volana Novambra raha ohatra moa misy ny fanovana dia misy ny le fanovana moa zany miankina amin'io amian'io ihany dia mety efa eritreretina indray any amin'ny 5 amby 20 ny volana Novambra ny rarina moa amin'izany hoe tsy resy tanteraka amin'izany fa efa mba misokatra ho an'ny rehetra ny seranam-piaramanidina ahafahan'ireo teknisianina avy any ivelany miditra eto itsika eto manaraka ny fepetrapetraka ny fitondram-panjakana amin'ny ankapobeny dia raha zay no ataoko hoe tonga zay dia mety eritreretina zany raha sanatria tsy raikitra amin'ny fahavaloko hatramin'ny 15 volana Novambra io dia eritreretina any amin'ny faraparan'ny volana Novambra any dia ao anatin'izay ny reny misy an'ireny championnat d'Afrique any amin'ny 7 volana ka hatramin'ny fahaenina volana Desambra any dia misy ny championnat du monde amin'ny 7 ka hatramin'ny 15 volana Desambra any zay atao any Abu Dhabi dia
eo moa zany tsy maintsy misy ny ataoko hoe rapport annuel ataon'ny tatitra ho ataon'ny comité exécutif ny fédération iankina betsaka amin'ny fivoaran'ny valinaretina covid-19 nefa ny fanatanterahana ny fandaran-dalo rehetra ony filohan'ny fédération. Ary maranantsika ny fotoana amin'ity ariva ity dia sary mahafinaritra sady fialam-boly no fitazam-batana ny dia ary tsy safidianana asokatso taona fa dia afaka manao azy avokoa ny rehetra fanadidina avy hatrany miaraka amin'ny velo zisla. Anisany ampiasaina mazahoana fahasalamana sy tanjaka ny dia sady efa fanatanjahantena mihitsy izy ity ankehitriny tsy mifidy taona fa afaka manatanteraka azy ho fitazam-batana daholo ny rehetra sady miala voly no manao fanatanjahantena ny mpandray anjara. Azy dia le sport manome fahasalamana, manala stress, manampy ny fahasalamana fa namiatrika amin'ny fiainana andavanandro dia indrindrandrindra mampasport anazy rehefa mikotrana tianareo dia tsemboka dia mampisy fahasalamana bebe da be any ao anaty ny sport. Raha an'ity toerana iray ity dia misy ny fandraisana tanana manokana ireo olona ao anatiny satria dia natao azahoana fahasalamana ny fanatanjahantena tahaka itony na ny ara-batana na ny sakafo dia tokony ara-maso tanteraka hoy ity mpampianatra ara-panatanjahantena ity. Misy fandanjana zay atao aminay dia vao tonga le olona dia antaninay aloha mombamomba anazy ny aretina mety mitaizana azy ny nafahanay manolotra sport anazy dia avy izy milanja dia verifienay daholo ny rano, ny os, ny zavatra rehetrarehetra, ny graisse ao anatiny dia avy eo basenay amin'ny alalan'izay amin'ny cours collectif ny sport sy ny objectif an'ilay olona dia manaraka an'izay koa isy resaka nutrition koa atao aminay ny zumba manokana zao misy plate bay zumba zay ny anaranay certifié amin'izay koa zay zany hoe le sport fanaraka amin'le finananao sakafo zany hoe mitambatra ireo na tia hena ianao na fahasalamana andavanandro ianao mba ho stable tsara équilibré tsara ny sakafonao sy ny sport ataonao. Mandray anjara avokoa hanankenina ny lehibe fa tsy hanavahana sokatsy taona ny resaka fanatanjahantena na dia ny vehivavy aza no betsaka manao ny zumba dia tsy vitsy ireo lehilahy no efa tena ropoka amin'izany ihany koa. Dia iny fanadidiny ihany koa tompoko lasy tompoko vavy no ametrahako ny veloma mandram-piona ho amin'ny manaraka indray. Isaorana betsaka ianao tany tokantrano tany nanaraka ny vaovao hatramin'ny farany. Isaorana ihany koa ireo namana teknisianina niarana natosa ny vaovao tamin'ity androany ity. Mamy fotoana androanay ny tenako amin'ny raha mipitso veloma tompoko.